zanakazo miisa arivo no voatsabo ny fikambanany skoty malagasy eto Nosbe teto Mompaso ka saiky hita teto avokoa ireo mpikambagna izay mandrafitra io FSM io Tily, Antily, Kiady, Panazava ary Fanilo. Io ny etsiky nentina nakalazagna ny andro manantantara ary tsy azo adino eo anivony skoty jiaby magnerantany satria io andro 12 febroario dia naterany Baden-Powell ilay namorona skoty teto antany. Ny fidinga manokana ny hamboly kakazo mba andraisagna anjara eto amin'ny tanindrazagna ary mazava tsara ny voalaza ao amin'ny lalagna sy fitsipiky ao agnatiny skoty dia ny hoe havan'ny biby sy tia zavamaniry ny skoty. Tetikasa skoty zany adidy amin'ny fanjakana amin'ny firenena satria tetikasa fanjakana ny fambolen-kano ary androany koa zegny agnisan'ny andro malaza ny skoty le andro ny mpamorona zay filazana izy andro BP zegny le 22 février zay nahatonga ny firaisamben'ny skoty zay nahaveto Mompaso. Mankasitrika zegny ny skoty rehetra zay nahaveto zegny ala zegny fa mampiroandrato zegny tonga eto dia isoragna zegny fa tanteraka somatsara zay le raha zegny le programme nasa nataonay teto zegny. Eto koa dia manao fisoragna ny mpitondra fanjakagna sy ny malala-tagnana zay nagnampy tamin'ny fikarakarana indrindra fa ny préfet zay nanome ny solika zay nahafahan'ny tomobily nitondra zay nandeha taty Mompaso ary ireo zay nanome tomobily koa dia isoragna ary tsy voatanisa eto zegny dia isoragna manokana zegny. Tanteraka izao fambolena kakazo izao no ny ezaka ny mpikambagna jiaby sy ray aman-dreny ary tsy adinga koa ireo mpandraharaha ara-toekaregna sy mpitondra ary manam-pahefagna eto Nosbe nagnampy navitagna izao fambolena kakazo izao.